Androany, ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ireo olona manana fahasembanana. Nisy araka izany ary ny valan-dresaka izay nitanterahan'ny fikambanana Sembana, mijoro teny amin'ny ivo-toeran'ny mpanao gazety tetsy Atsakaviro. Teny an-toerana ireo tsirakotony iray Nisy misy rasoana io. Teboka roa no resahana nandritry ny valan-dresaka niarahana tamin'ny fikambanana Sembana mijoro ny tamin'ny Androany, nandritry ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Sembana. Ny mahakasika indrindra ny vokatra izay vitan'ny fikambanana nandritry izay folo taona nisiny izay no noresahana voalohany. Tanora Sembana miisa 570 arak'izany no efa nahita asa no niezaky ny fikambanana rehefa nahazo vatsim-pianarana sy fiofanana ireo tanora ireo. Ankoatr'izay dia hiroso amin'ny fifidianana ihany koa isika ankehitriny ka misy arak'izany ny fifanarana izay kasain'ireo manana fahasembanana atolotra ireo kandida. Dia ny amin'ny deuxième tour, ny amin'ny 20 décembre izany a, ny amin'ny deuxième tour sy ny fifidianana depute a, dia mbola itony foana ihany ny fandraisana anjaranay a, dia izahay zao ohatra dia fikasana hoe anao saraka d'engagement izay angatanay ho sy ny avy misy milahalary eo, dia le saraka d'engagement izany dia milaza hoe raha nahasoana tsara zareo dia vonana ianao masosososo a ho an'ny manana fahasembanana. Zay zao nyeritreretanao atao zao a, dia mety raha manahiky any amin'zareo a, dia arakaraka izay valy azo avy valiny azo avy any a, no mety hamaritanay izany a, ny mety hoe conseil de votenay a avaka amin'ny manana fahasembanana. Anisan'ny noresahanao anatin'ny sarotra izay apetrak'ireo olona manana fahasembanana moa ny tokony hanaovana ny tsinia mahakasika ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny olona manana fahasembanana. Eo ihany koa ny fanaovana ny lalàna 94044 ka hovonan'ny fanjakana hanokana ao anatin'ny lalàn'ny tetibola vola entina hikarakarana ny olona manana fahasembanana. Hojeren'ireo olona manana fahasembanana arak'izany izay kandida mety ahatanteraka izany hitahitan'izy ireo izany.